Ao amin'ny ohabolana toko fara 7/20 manao hoe endre anaka ary ampifalio foko. Satria Andriamanitra dia feno fitiavana, Andriamanitra dia fitiavana, tia atsika izy. Inona kosa no ataontsika anazy? Hoy Andriamanitra amintsika hoe anaka, endre ary ampifalio foko. Zara telo ny teny Andriamanitra androany hoe ohatrany ahoana tokoa no fahitan'Andriamanitra atsika. Ohatrany ahoana marina moa ny toetoetra atsika olombelona. Ary manaraka izany dia ho resantsika hoe mba iza ny olona endry nampifaly an'Andriamanitra tokoa. Ary fahatelo dia hoentintsika ny aka lesontsika eo amin'ny fiainana. Omen'Andriamanitra lesontsika hoe izao no tokony ataontsika eo amin'ny fiainana raha te hampifaly ny fon'Andriamanitra. Hanomboka avy hatranintsika hoe ohatrany ahoana fahitan'Andriamanitra ny olombelona. Tamin'ny fiatombohan'izao tontolo izao ao amin'ny Genesis toko 4, toko 5 ka hatramin'ny toko 10 lava be raha ho vakiantsika eto, afaka vakianao izany. Fa ao misy ny tantara ny zanak'olombelona tany am-pandohana tany. Teto an-tany ny olona, ny olombelona voalohany nataon'Andriamanitra dia efa nanota. Adama sy Eva, olombelona voalohany nataon'Andriamanitra dia efa nanota. Efa hita teo amin'ny taranak'olombelona nanomboka tamin'izany ny tsy fakantoavana, Eva, izany ny fialonana, Kaina, ny alina ny ralahany, satria nakasitran'Andriamanitra ny fanatitry ny ralahany. Tamin'izany dia efa nisy ny famonoana olona, Kaina navita namono ny ralahany. Fantatritsika tsara izany tantara izany. Efa nisy ny fijangajangana taranaka Kaina dia efa nanomboka naka-vady maro satria hoe feno zazavavy tsara tarehy. Efa nisy ny faharatsiana vao nanomboka fotsiny ny olombelona. Nitombo hatrany ny faharatsian'ny olombelona. Nitota amin'ny taranaka rehetrarehetra izany. Dia ozy Andriamanitra hoe ny sainan'ny fon'ny olona dia ratsy hatramin'ny fahazazany. Ao amin'ny Genesis toko 8:1-2. Nefoy ny andro niainan'ny olona nanomboka teo. Ozy izy Andriamanitra hoe tsy fandahatra mandrakariva amin'ny olona ny fanahiko satria nofy ihany izy. Ary hoy Andriamanitra hoe ny famoronana rehetra avy amin'ny fisainan'ny fony dia ratsy ihany mandritry ny andro. Na jerentsika fotsiny ary amin'izao androntsika izao dia maro ny zavatra miforona etsy sy eroa, mahavariana ny olona, ratsy, feno loto, feno faharatsiana, tsy mba manandratra n'Andriamanitra. Tamin'izany fotoana izany dia nanenon'Andriamanitra nanao ny olombelona. Nalahelo ny fon'Andriamanitra tamin'ny faharatsian'ny olombelona dia teo Andriamanitra dia nandringana ny zavaboary rehetra izay nohariana. Ao amin'ny Genesis toko 4:9-5 ka hatramin'ny 7 no tantaran'izay fandringanana, izay décision-n'Andriamanitra hoe handringana ny olombelona izay. Tamin'izany fotoana izany tantarany Noa sy ny samby fiara. Nalahelo ny fon'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany. Hoentintsika amin'izao vaninandro ankehitriny izao. Ohatrany ahoana izany ny fahitan'Andriamanitra antsika olombelona amin'izao 2020 izao. Efa faly ve Andriamanitra raha mijery antsika olombelona? Efa ny tsara ve ny olombelona? Malahelo Andriamanitra, malahelo milaza aminao fa vao maika amin'ny ratsy ny olombelona. Mbola malahelo ny fon'Andriamanitra raha mijery ny olombelona. Izay ny fijerin'Andriamanitra, izay ny fijerin'Andriamanitra ny olombelona hatramin'izay ka hatramin'izao. Fa ho resantsika kosa hoe mba iza ary ny olona mba nankasitrahan'Andriamanitra, mba nisy olona ve teto an-tany mba tian'Andriamanitra, mba nankatohan'Andriamanitra. Maromaro amin'ny Baiboly. Misy ny ratsy hatrany amboaka, ratsy hatrany mbola kely ny olombelona, fa misy kosa ny afaka atao anatin'ny maro. Nisy lehilahy anankiray izay fantatro tsara ny tantaran'ny Noa, lehilahy tokana nankasitrahan'Andriamanitra. Ao amin'ny Genesis toko 4:1-5. Fa Noa kosa nahita fity teo mason'i Jehova. Lehilahy marina izy dia tsy nisy tsiny teo anatrihan'ny mpiara-belolaminy sady tsy nisy tsiny fa nara-nandeha tamin'Andriamanitra. Nankatoy izy izay rehetra nolazain'Andriamanitra. Izay rehetra nandidian'Andriamanitra azy dia nankatoaviny avokoa. Dia mikatsaka foana izy izay mahafaly ny fon'Andriamanitra. Jereo any ao amin'ny Genesis toko 7:20-21 hoe rehefa tapitra ny andro safidrano dia nanangana alitara ho an'i Jehova Noa, nanao fanatitra dorana.
tena mbola tonga dia mikatsaka foana izy hoe inona mampifaly an'Andriamanitra. Rehefa voaringana daholo ny olombelona rehetrarehetra fa no asa ny fianakaviana sisa no navotan'Andriamanitra sy ireo biby fiompy maro dia nanao fanatitra dorany Noa. Dia ren'Andriamanitra indray izany fanatitra dorany natao Noa zany dia nitsodrano Andriamanitra any Noa sy ny taranany. Dia ozy Andriamanitra nanomboka teo hoe tsy hanozona ny tany intsony ary tsy niritra handringana ny olombelona rehetra intsony Andriamanitra nanomboka teo fa ozy izy hoe noho ny fon'ny olona tsy handringana ny tany intsony aho noho ny fon'ny olona satria fisainany dia ratsy hatramin'ny fahazazana. Dia tsy niritra handringana ny olombelona amin'ny safodrano intsony Andriamanitra. Fantatritsika tsara ny arc-en-ciel mbola mikominike amintsika Andriamanitra matetika amin'ny alalan'ireny havana ireny arc-en-ciel hoe tsy handringana antsika intsony izy. Fa hoentintsika amin'ny fiainantsika ankehitriny hoe mba misy ohatran'ny Noa ve eto amin'izao tontolo izao amin'izao 2020 izao. Mba mahita ve Andriamanitra olona miavaka ao anaty maro amin'izao androntsika izao. Mba misy olona ve ankasitrahan'Andriamanitra dia mahita fity amin'Andriamanitra. Ametraka fanontaniantsika androany hoe moa ve za, moa ve ianao mba ohatran'ny Noa, mba mankatoa, mba miavaka eo anatrehan'Andriamanitra. Sa ve tsika anisan'ilay mandratra ny fon'Andriamanitra. So dia ozy ianao hoe za sady tsy tena hoe mpanota nefa koa tsy tena mankatoa be. Andriamanitra nefa tena miteny hoe na ianao anaty samby fiara na ianao tsy anaty samby fiara fa tsisy eo anelanelany. Na ianao manana fiainana mandrakizay na ianao tsy manana fiainana mandrakizay. Ndao tsika malao fanontanian'Andriamanitra androany. Misy ve amintsika mba mampifaly ny fon'Andriamanitra? Fantatrao ve mampifaly an'Andriamanitra amin'ny fiainanao sa tsy fantatrao? Ndao andiny tentsika. Raha ohatra ianao ka olona mbola milona ao anatin'ny fahotana dia mampalahelo an'Andriamanitra izay ianao. Raha ianao koa olona efa nandray famonjena kanefa mbola latsaka ao anaty fahotana indraindray, mampalahelo ny fon'Andriamanitra izany. Misy koa olona efa tsy manota intsony izy kanefa matsiaro maina ao anatiny, mbola matsiaro misy banga ao anatiny, tsy matsiapa ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana, tsy miredareda fitiavana an'Andriamanitra. Izany koa dia mampalahelo ny fon'Andriamanitra. Raha mbola amin'ireo karazana olona ireo tsika dia mbola mampalahelo ny fon'Andriamanitra. Ao aorianan'ity ten'Andriamanitra ity dia mba hisy olona ane hiova androany, manomboka androany dia hoendry araka ny ten'Andriamanitra hoe anaka endre ary ampifalio ny foko. Inona izany no ataontsika raha te hampifaly ny fon'Andriamanitra tsika? Andao hanao ohatran'ny Noa tsika. Maro ny olona afaka angalantsika tahaka ao amin'ny Baiboly fa Noa no hoentintsika androany, tantaran'i Noa. Raha ohatra izao ny dadanao mihitsy miteny aminao hoe dada izay niteraka anao miteny anao hoe anaka mba endre amin'izay, jereo anio ireo zokinao ireo hoe naditra ny zokinao, ianao koa ve dia tsy hoendry. Fa Andriamanitra mihitsy miteny aminao, jereo ireo génération rehetra teo alohanao ireo feno faharatsiana, ianao koa ve dia mbola tsy hoendry koa. Ozy Andriamanitra androany hoe anaka endre ary ampifalio ny foko. Tsara ny Andriamanitra tena feno fahatsarana io Andriamanitra raintsika io. Fa maninona moa tsika no manao izay mampalahelo ny fon'Andriamanitra? Zao entiko aminao androany teny maromaro avy amin'ny Baiboly hoe ahoana izany tokony ataontsika raha te hoendry tsika, raha te hijoro ohatran'ny Noa tsika ka hampifaly ny fon'Andriamanitra, mba hiavaka ao anatin'ny maro tsika. Ozy ny ten'Andriamanitra amin'ny ohabolana 2:20 manao hoe maharikoriko an Jehova ny olona tsy mahitsy fo, fa mahafinaritra azy kosa izay mandeha tsy misy tsiny. Andao ry zareo ankatoa izay rehetrarehetra asain'Andriamanitra ataontsika. Andao ataontsika, ndao tsika hihitsy fo eo anatrehan'Andriamanitra. Jereo Noa tsy salasala mihitsy izy nankatoa an'Andriamanitra. Nanao samby fiara izy na dia andro maina be ary. Izay rehetra nandidian'Andriamanitra azy dia nataony Noa. Tsika ry zareo
zay rehetra andidin'Andriamanitra antsika dia tokony ataontsika. No fivoarana moa ankehitriny dia indraindray ovain'ny olona, transformen'ny olona ny tenin'Andriamanitra hifanaraka amin'ny loisirany, amin'ny fiainany. Tsika olombelona indraindray variana manao an'izany hoe tenin'Andriamanitra indray no entintsika mifanaraka amin'ny fiainantsika. Fa na za manokana ary dia tena teny tamiko Andriamanitra hoe aoka ny fiainanao no hotarian'ny tenin'Andriamanitra, hifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy ny tenin'Andriamanitra no hovainao hifanaraka amin'ny fiainanao. Tsy haiko raha mazava aminao izany fa izany tenin'Andriamanitra tena mikasika anaty eo amin'ny fiainako ary dia noetiko ary dia mahasoana eo amin'ny fiainako izany hoe tenin'Andriamanitra no vakiana ary hoentina ampiarina eo amin'ny fiainana. Fa tsy ny fiainako no ataoko misadapte, tsy ny tenin'Andriamanitra no ataoko misadapta amin'ny fiainako sy ny loisirako sy ny mombana rehetra. Dia izay ny tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra tenin'Andriamanitra dia ankato avy, izay rehetra rehetra, fa tsy hoe sasasasany ihany. Fa efa mazinana ny tany androany dia hozy Andriamanitra hoe na dia miaina eo amin'izao tontolo izao ary nareo dia afaka mandeha mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ao amin'ny Jaona 1:9-9-10 milaza hoe na dia amin'izao tontolo izao ary tsika dia afaka mandeha mahitsy. Efa nomenantsika ny fahiranan-tsaina ahafantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa mankatoa tsika izany dia mahafaly an'Andriamanitra. Manaraka rehefa mankatoa tsika dia andao koa no ohatra Noa hoe tsy menatra mijoro izany, tsy menatra mijoro amin'ny fahamarinana izany. Na dia miaritra zavatra maro ary tsika hoe mandritra ny taona maro izao Noa mety miaritra faninjehana, fanisoana hoe anamboatra sambo ianao ve amin'ity andro maina be ity, voaendrika amin'ny lafiny maro izy. Na dia taona maro ary niaretany an'izany dia nijoro izy, nijoro tafamarinana izy hoe izay ny sitrapon'Andriamanitra dia ankatoaviko. Dia ataontsika ny ohatra Noa. Na dia iomezan'ny olona azy tsika mijoro amin'ny fahamarinana. Ataovy zava-dehibe ao anatinao mihitsy hoe izay sitrapon'Andriamanitra ny ataoko, na mampimen'ny olona izany, na esoan'ny olona aza. Amin'izao fotoan'izao fiteny tanora, mety hiteny tanora hoe ianao ve mbola tanora io hoe tsy aleo ve manala azy, fiainana mbola milay be io, ozy ny tanora. Aza lalina amin'izany ny fiainana, ozy ny tanora. Fa izao Andriamanitra miteny androany mijoro amin'ny fahamarinana. Ataovy ny sitrapon'Andriamanitra raha te hampifaly ny fon'Andriamanitra ianao. Ny azo fijaliana dia fahadalana ho an'izay very. Fa herin'Andriamanitra kosa ho antsika izay ovonjena ao amin'ny Koritiana 1:2-9-20. Ao amin'ny Matthieu 5:5-7 koa manao hoe ianareo ny fanasy ny tany, fa raha ny fanasina ny tonga mahatsatso, inona indray no ahasira azy? Mba hahafaly ny fon'Andriamanitra izany ndaontsika hijoro amin'ny fahamarinana, hijoro tsy ho menatra izany tsika, hijoro manao sitrapon'Andriamanitra na inona sarotra na inona fanenjehana sy fanaratsiana mahazo atsika. Amen. Fahatelo toetoetra ny Noa mbola jerentsika koa. Jereo Noa nankatoa izy hoe ampidiro, reto avy ny ampidiro ao anatin'ny samby fiara, ny ankohonany sy ireo biby izay voatendrin'Andriamanitra hoe ampidirina anaty samby fiara dia nankatoa izy. Tsika asain'Andriamanitra mitaona ny olona hiditra ao ambalan'Andriamanitra, ny ondrin'Andriamanitra. Tao amin'Andriamanitra isika, tian'Andriamanitra tsika hitaona ny olona mba hiverina ao ambalan'Andriamanitra. Noa tamin'izany nasain'Andriamanitra hoe ny ankohonany ihany sisa no avotana no mifaratsy ny olombelona. Fa tsika ny olombelona rehetra, ny firenena rehetra no mila famonjena amin'izao fotoan'izao, fa tsy ny fianakavianao irery. Aoka tsika ho vonona foana n'aiza misy atsika hoe hizara fahatsaran'Andriamanitra. Ampafantatra ny olona izany hoe fitsarana ho aho izany. Ampafantatra ny olona izany hoe fitiavan'Andriamanitra izany. Malahelo ny fon'Andriamanitra raha tsy mizara ianao hoe raha ohatra hoe ny tenanao ihany no vonjena dia petraka eo ianao, na hoe ny ankohonanao ihany no tarihanao hivavaka fa ny ankoatr'izay hajanonao eo.
ataovy mpianatra ho firenena rehetra ozy ny ten'Andriamanitra dia mahafaly fon'Andriamanitra ianao mitarika ny olona hiditra ao anaty samby fiara araka nandidiny hoe ataovy mpianatra ho firenena rehetra. Tsy safidrano akory ny ahazony olombelona amin'izao fotoana izao raha mampitandrin'Andriamanitra fa izy fitsarahana farany. Tsy maintsy mbola hijoro amin'ny fitsarahana io tsika sy ianao indray androany. Andaontsika hitaona ny olona hiverina eo ambalan'Andriamanitra. Ireo izay manota dia tario hiverina eo amin'Andriamanitra. Ozy ny ao Matteo 5:4-7 manao hoe ianareo ny fahazavana izao tontolo izao tsy azo felina izay tanàna miorina eo tapitendrombohitra. Aoka tsika zany no jiro manazava manodidina antsika hitondra ny olona eo amin'Andriamanitra. Amen. Aoka tsika no i-influencer ny manodidina antsika fa tsy tsika no voatariky ny olona any amin'izao tontolo izao. Mampifaly ny fon'Andriamanitra tsika mijoro ho fahazavana ao manodidina antsika ary hitarika ny olona eo amin'Andriamanitra. Amen. Ho tanteraka amintsika anie zany. Manaraka izany ny zavatra azontsika atao mba mampifaly ny fon'Andriamanitra dia tahaka nataon'ny Noa, nanangana alitara izy, nanao fanatitra dorana ho an'Andriamanitra izy. Amin'izao 2020 izao tsika tsy hoe andeha hanangana alitara, tsy hoe nanangana alitara etsy an-tsisin-dalana etsy tsika ho an'Andriamanitra. Ao amin'ny Genesis 9:9-20 ka hatramin'ny 1:20 mitantara ny nanangana Noa ny alitara ho an'Andriamanitra. Ny fona ho an'ny olombelona izy, nanao fanatitra dorana izy. Ary Andriamanitra teo dia naneho fifaliana. Nitsodrano Noa dia nitsodrano ny taranaka rehetrarehetra avy eo izy, Andriamanitra. Ankehitriny tsika satria simba ny tany, simba ny olombelona. Andaontsika nangana alitara. Andao nangana alitara ho an'Andriamanitra. Fotoana, anokana fotoana mamy ho an'Andriamanitra. Anaovantsika fiderana, anaovantsika zavatra lehibe ho an'Andriamanitra. Ataovy fanatitra eo amin'io alitara io. Manangana zavatra ho an'Andriamanitra amin'ny fomba karazany maro afaka anaovanao an'izany. Manaova fanatitra eo anatrehan'Andriamanitra ny tenanao omeo anazy isan'andro, ho fanatitra velona ho an'Andriamanitra. Amen. Aoka ho ren'Andriamanitra izany fanatitra ao izany mba hanakoako any an-danitrano mihitsy ny fanatitra ao, ho tonga eo amin'Andriamanitra mihitsy ny fofona manitra avy amin'ny fideranao, ny fanandratanao anazy. Tsara ny Andriamanitra. Aoka izany no hita eo amin'ny fiainanao. Anangana alitara ho an'Andriamanitra ianao, feno fiderana an'Andriamanitra ianao isan'andro. Ho ren'Andriamanitra ny antsoantsonao. Hifona ho amin'ny manodidina anao ianao, hifona ho an'ny olombelona ianao, ho amin'ny faratsian'ny tany, ho amin'ny faratsian'ny Madagasikara, ho amin'ny faratsian'izao tontolo izao. Na dia ianao rery sisy raha sanatria verin-dalana daholo ny namanao. Aoka tsy izany no hakivy anao fa vao may mampiezaka anao zany hitarika anazy ireo, hivavaka ho anazy ireo. Amen. Amen. Aoka tsika nangana alitara ho an'Andriamanitra dia hanao fanatitra ho an'Andriamanitra mba hampifaly ny fon'Andriamanitra. Zao ary voaraintsika daholo zany teo ny hoe ny tokony ataontsika mba hampifaly ny fon'Andriamanitra dia mankatoa mijoro amin'ny fahamarinana trano ninina miseho, manangana alitara ho an'Andriamanitra ary mitaona ny manodidina antsika ho ao ambalan'Andriamanitra, ho anaty samby fiara mankany an-danitra. Amen. Fa zao iresakantsika hoe ho anao izay mbola manao izay mampalahelo an'Andriamanitra zany, ho anao izay mbola hoe mpanota, mbola mahatsiaro hoe manota, tsy afaka amin'ny fahotana. Ampatsahivoko anao androany, mampatsiahy Andriamanitra androany amin'ny fitiavany anao. Tsy niovy izy hatramin'izay ka hatramin'izao. Na dia teo aza ny olombelona ny ovaova, ianao no nany fahalehibiazan'Andriamanitra tsy niova. Ny fitiavany tsy niova hatramin'izay ka hatramin'izao. Tsara izy mbola mamonjy izy hatramin'izao, mbola mamindra fo izy hatramin'izao, na dia efa tamin'ny taona fahafiry ary izy namindra fo. Nalahelo fony fa mbola teo famondrampony, tsy niova izy fa tsika ny niovaova. Dia hozy Andriamanitra androany hoe mbola tianao fa miverena
raha mbola matsiaro eo anatin'ny fahotana ianao dia miverena androany. Raha za manokana dia zaraiko aminao fa tao anatin'ny fahotana, fotaky ny fahotana no navotan'Andriamanitra. Tena hoe tia antsika reo Andriamanitra, tena tia antsika Andriamanitra. Navelany ny eloko dia tsapako ny fitiavany lehibe. Tsisy olona tia toy izany hoe na dia efa ratsy aza dia navotan'Andriamanitra. Izy mihitsy ny sitona atao anatin'ny fahalotona dia voninahitra ao an'Andriamanitra rery ihany. Ao amin'ny Isaia 1:9 manao hoe na dia tahaka ny jaky aza fahotanareo dia fotsy tahaka ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaka ny sila aza dia tahaka ny volon'ondry fotsy dia ho fotsy. Amen. Diovin'Andriamanitra ny fahotanao androany. Tsy miova Andriamanitra fa mbola tianao foana. Raiso cadeau lehibe ho anao izany fitiavan'Andriamanitra, tsy miova izany. Fahasoavana lehibe izany raha mbola afaka mahazo izany famondrapon'Andriamanitra izany. Efa nomeny cadeau be tsika. Romana 5:9 manao hoe Andriamanitra kosa dia naneho fitiavany antsika fa fomba mbola mpanoty isika dia mato antsika Kristy. Amen. Aoka ho ateraka indray ianao androany raha mbola matsiaro hoe ao anatin'ny fahotana. Tsy ny nofinao no ateraka indray fa ny fanahinao mihitsy ny iovaova avao. Hitanareo zazakely vao teraka voaka ny kibo reniny izy tsisy passé, tsisy hoe ina ny fiainany taloha fa nanomboka io ny fiainany, manomboka io ny fiainany zaza vao teraka io. Dia ohatr'izay ianao raha vao teraka indray ny fanahinao, fanahy vaovao ny ao anatinao, tsisy passé intsony ianao, sans passé eo anatrehan'Andriamanitra. Ny taloha dia adin'Andriamanitra daholo fa faniny ny lasanao dia pejy vaovao no misokatra eo amin'ny fiainanao, fanahy vaovao ny ao anatinao. Amen. Ozy ny ao amin'ny Ezekiela 3:5-7 manao hoe ho fafazako rano madio ianareo ka adio, mba ho afaka mifalotonareo rehetra sy ny sampinareo rehetra, ary omeko anareo fo vaovao. Fanahy vaovao no ataoko anatinareo, ary asoriko ao aminareo, ao amin'ny nofinareo ny fo vato, ka ho omeko fo nofy anareo, ary ny fanahiko no ataoko ao anatinareo, ka hatonga anareo andeha araky ny lalànako sy hitandrina fitsipiko ka hanaraka azy. Amen. Aoka ny ho raisinao androany ilay rano Jesosy manadio anao. Ho fafazan'Andriamanitra rano ianao androany anadio ny ao anatinao raha mbola misy tsy famendrehany eo amin'ny fiainanao. Fahasambarana izany zareo tsara Andriamanitra. Raiso androany izany fitiavan'Andriamanitra izany. Raisiko izany famondrapon'Andriamanitra izany androany. Za matetika dia miteny hoe tsara Andriamanitra, tena tsara Andriamanitra. Lazaiko isanandro fa tsara Andriamanitra. Raiso androany ny fitiavany. Andriamanitra efa mitatakolaka fotsiny hoe roviany ity zanako ity vao hiverina amiko. Fa miandry Andriamanitra hoe roviany ianao vao mba hiova. Tenena androany, mitenena hoe raiso Andriamanitra ny fitiavako androany. Raisiko ny fitiavanao androany. Mifonao fanany, mifonao fanampalahelo, mifonao. Dia ho faly aminao Andriamanitra androany. Fifalimbiany an-danitrany raha misy mpanoty iray izay mibebaka. Zay no anao izay matsiaro mbola latsako anatin'ny fahotana. Ho anao kosa izay matsiaro hoe efa novonjena, efa nandray famonjena, kanefa dia lavo ny fahotana indraindray. Tsika olombelona rehefa voavonjy, tsika mifanahintsika dia toe-panahintsika dia ohatran'ny hoe rano madio. Dia mandeha ny fotoana dia mahita zavatra maro be eo amin'ny fiainana. Eo amin'izao tontolo izao ny masonao par les 5 sens hoe zavatra hita masonao, zavatra heninao, iainanao. Dia lasa miova loko tsikelikely ny toe-panahy efa fotsy be eo anatrehan'Andriamanitra pejy vaovao iny. Me maloto iny. Arakaraky ny iainantsika mahita zavatra tsika pollué. Miezaka tsika mandeha any am-piangonana, miezaka tsika manao izay mety fa tsy manadio toe-panahintsika izany. Manamelo tenitsika indraindray dia manao forcing be hoe iova, tsy hanao an'izao tsony, fa nefa lavo foana ihany. Izao tsy hanao effort be ara-tsaina tsony ianao. Isika reraka eo fotsiny tsika. Raha voasaintsika fotsiny
ohatra antsika rehefa manao régime hoe te hena te hanena vatana, saintsika fotsiny no mitondra antsika dia hoe tsy anao an'izao tsy anao an'izao dia avy eo manamelo tena satria tsy réussi ilay izy, ny saintsika fotsiny lavy antsika dia reraka fotsiny. Fa eo amin'ny fiovana ao anatiny ilay tsika, fanovana ao anaty transformation avy amin'ny fanahy masina mihitsy no ilayntsika mba tsy hampalatsaka antsika intsony ao anatin'ny fahotana. Mila fanavaozana tanteraka fanahinao raha mahatsiaro hoe mbola tafalatsaka ianao. Fanahy ao anatintsika dia mbola ilay fanahy nolovaina tamin'ny taranak'olombelona taloha rehetra tany. Raha mbola tsy diovin'Andriamanitra tsara io, raha mbola tsy ovaina fanahy vaovao mihitsy ao anatinao, ateraka indray io fanahinao io dia tsy hiova mihitsy ianao. Tafalatsaka ao anatin'ny fahotana foana ianao. Ianao mety te hiova fa raha mbola ny nofinao no midomine dia ho resy ianao. Ho resy tsika raha vao mbola ny nofo no midomine atsika, satria ny nofo sy ny fanahy dia mifanohitra. Ny fanahintsika ao anatintsika no mandray décision. Fanahintsika no manosika atsika handray décision fa tsy ny nofontsika. Nofontsika zany dia domine fanahintsika dia aoka ho fanahy ao anatintsika dia vaovao. Asa razonao zany ten'Andriamanitra zany hoe aoka ho fanahy vaovao ny ao anatintsika satria fanahy no midomine ny nofontsika. Amen. Amen. Raha zazakely zao ao anatin'ny trano anankiray izy, raha tsisy mpiambina izy dia manao izay tiany atao. Mihinan-kinapona izy dia tsy manao devoir izy dia tsisy manara-maso izy dia manao izay tiany atao. Dia ohatr'izay mihitsy ny nofontsika raha vao tsisy fanahy madio masina ao anatintsika mikontrôle ny nofontsika dia manaonao foana, mihinan-kinapona, manao zavatra mihetsaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia io Andriamanitra miantso anao androany hoe takio fanahy vaovao, fanavaozana ny ao anatinao, ho transforme ny fanahy masina ny ao anatinao, tsy ho tafalatsaka anatin'ny fahotana intsony ianao. Dia andray toetra vaovao amin'Andriamanitra ianao. Tsy hanao effort be ara-tsaina intsony ianao. Tsy hanao effort be intsony ara-tsaina ianao fa fanahy masina izay vaovao ao anatinao no anova ho azy ny fomba fisainanao, fomba fijerinao. Lasa tsy tianao azy ilay fahotana nataonao teo aloha teo. Tsy tianao azy satria fanahy masina madio ny ao anatinao, tsy tondranao amin'ny faratsiana zany fanahy masina. Amen. Ho faly ho fon'Andriamanitra. Raha handray fanahy vaovao indray ianao androany, ho avaozin'Andriamanitra indray fanahinao ao anatinao androany. Fanahy masina no hidomine, higuide fiainanao no mikery dia tsy ho lavo intsony ianao. Ho anao indray izay efa voavonjy, efa nateraka indray, efa mahatsiaro hoe tsy manota intsony, nefa mahatsiaro hoe tsy miredareda ny fitiavanao an'Andriamanitra, mahatsiaro hoe maina ianao. Andriamanitra dia miteny anao androany hoe malahelo foana mijery anao. Ny fototry ny olana dia fahasalaman'ny toe-panahintsika, fahasalamana ara-panahy. Za moa dia mahita ka maromaro eo amin'ny sehatra izay misy anahy eo amin'ny fiainako andavanandro, fa nerasera amin'ny karazana olona maro ampanatretena ny lazako an'izany voninahitra an'Andriamanitra irery ihany. Fa tena misy karazana olona maro tahaka an'izany hoe mahatsiaro maina, mahatsiaro mora-kivy, mahatsiaro indraindray mila hidote hoe tena tiana avy Andriamanitra, tena eo ve Andriamanitra, tsy mahatsapa fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Mampalahelo zany, mampalahelo an'Andriamanitra zany. Tadidio fa tsika dia fofombadin'i Jesosy Kristy. Izany fofombady izany dia tokony hiredareda fitiavana zany. Efa miandry mariage zany, tena hoe miandry an'ilay malala anao ianao, hakanao. Miredareda ny fitiavana, famboraka fitiavana foana. Ianao zany tokony tia an Jesosy, feno fitiavana an Jesosy, feno miredareda fitiavana an Jesosy. Satria fofombadiny ianao, miandry ho fampakarana anao, ianao amin'izao fotoana izao. Miandry an Jesosy hakanao any an-danitra.
raha mbola matsiaro ianao hoe tsy feno dia andiniteny tsika androany andray izany fitiavan'Andriamanitra izany tsika androany. Andray fitiavan'Andriamanitra tsika androany mba hitombo fitiavan'Andriamanitra atao anatsika. Ny azontsika atao mba hanarenantsika izany, mba hampifanakekeza bebe kokoa amin'Andriamanitra, hampitombo izany hoe fitiavana ao anatintsika izany, mba hiredareda ny fitiavana ao anatintsika. Izao aza lanina amin'ny zavatra tsy mahasoa ny fotoananao, fa tonga dia omeo an'Andriamanitra ny fotoananao, ny akabeazan'ny fotoananao. Raha mijery zavatra tsika, raha miheno zavatra tsika, dia aoka ho voky zavatra mahasoa avy amin'Andriamanitra. Fanahinao aoka ho vokisanao zavatra avy amin'Andriamanitra, fa tsy zavatra mety hanimba amin'ny fanahinao. Mienoa tenin'Andriamanitra, mienoa ireny partage marobe izay mampahery ireny, fa tsy hoe vao manam-potoana dia hoe andeha hijery ny zavatra eto amin'izao tontolo izao mety hoe ampihodikodina ny sainao sy ny fanahinao. Aoka ianao raha vao manam-potoana dia omba aminao izany hoe himedite ny tenin'Andriamanitra izany, hankamamio ny baiboly. Tsy raisina hoe boky hoe fianarana ny baiboly, fa raisy ohatrany hoe Andriamanitra mihitsy miteny aminao, raisy ohatrany hoe lettre d'amour ho anao avy amin'Andriamanitra ny baiboly. Dia mangetaheta mihitsy rehefa mamaky hoe mitenena amiko indray Andriamanitra androany, fa ho hitanao fa arakaraka ny hamakianao ny baiboly dia mitombo fitiavanao an'Andriamanitra. Ny ainako izany ary dia voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany. Arakaraka ny hamakianao baiboly, découvrir zavatra ianao, mitombo fitiavanao an'Andriamanitra, ary vao may ianao te hamaky foana ianao dia ohatran'ireny hoe mihaino tantara, mijery film ireny mihitsy ianao indraindray mamaky ny tenin'Andriamanitra. Misy zavatra tantara tsara be ao azonao lesona. Tsara ry zareo Andriamanitra, tsara Andriamanitra. Toy izy ny famakiana ny tenin'Andriamanitra ho anao izay efa mamaky. Ozy ny ao amin'ny baiboly, Timoty voalohany 4:7-7 sy 5:10. Mandra-piavoko tandremo ny famakian-teny, ny fananarana, ny fampianarana, tandremo ny fanomezam-pahasoavana izay ao anatinao. Ka tsao ry zareo izany hoe mangetaheta tenin'Andriamanitra isan'andro izany. Ka tsao izany hoe mifanerasera akaiky amin'Andriamanitra izany. Dia ataovy hoe fanahy masina mihitsy no angatao hitondra izany eo aminao. Tsy mahavita inina ianao raha tsy eo fanan'Andriamanitra. Raiso izany ny lakile androany mba ahafahanao mahazo ilay fitiavana miredareda ao anatinao, mba hampitombo ilay fanatrehan'Andriamanitra ny fiainanao, mba tsy hahatsiaro maina ianao, mba tsy haharo hoe mirehatra ny afim-pitiavanao an' Jesosy. Dia raiso ny baiboly, ataovy maminao ohatry hoe lettre d'amour avy amin'Andriamanitra ny baiboly. Fanahy masina dia aoka hifaneraserahanao matetika atao fiainanao mihitsy, ary ny fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra. Izay ry zareo ny solution amin'ny hoe mba azonao ilay fanatrehan'Andriamanitra foana ny fiainanao, mba tsy ho maina ianao, mba tsy haharo hoe redareda fitiavana an'Andriamanitra foana. Dia izay ny lesona voaraintsika tamin'iny hoe fitiavana an'Andriamanitra iny. Izao tsika dia hivavaka, sady famitinana dia hivavaka ataontsika dia hoe, satria raha nalahelo ny fon'Andriamanitra hatramin'izay ka hatramin'izao ny amin'ny ataontsika zanak'olombelona, ny amin'ny faratsian'ny olombelona. Tsy niova Andriamanitra fa tia antsika foana, dia ndaontsika hampifaly ny fon'Andriamanitra ohatran'ny Noa. Ataontsika izay mahafaly ny fon'Andriamanitra mba hiavaka tsika eo amin'izao tontolo izao, fa tsy manao izay mampalahelo ny fon'Andriamanitra. Hijoro amin'ny famarinantsika, ninina miseho, hijoro tsika ka toy izay rehetra lazain'Andriamanitra, mba hitohana fanatsika hiditra ao ambalan'Andriamanitra, hanangana alitara ho an'Andriamanitra tsika, hanao fanatitra ho an'Andriamanitra isan'andro, mba hisy fofona manitra ho tonga any aminazy, mba hampifaly ny fony. Ary izay mpanota dia hiverina amin'Andriamanitra androany. Ireo izay lavo dia ho avaozy ny fanahy masina androany, ho transforme ny fanahy masina androany, ny fanahinao ho tonga fanahy vaovao indray. Ireo izay matsiaro maina dia hiredareda fitiavana an'Andriamanitra.
azoto iaino ny ten'Andriamanitra, hianatra ny ten'Andriamanitra hatrany dia hiandry an'Andriamanitra hiteny amin'ny isan'andro. Fanahy masina koa ny hidomine ny nofontsika tsirairay avy. Izay ny lakile. Fanahy masina tokony hitarika ianao mba ahafahanao mampifaly ny fon'Andriamanitra. Dia mba hanana fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra ianao, dia ho feno fifaliana ianao, ho avotra ny manodidina anao, ho avotra ary ho tonga any aminazy ianao. Ho todisoa ianao, ho voatahiry ianao, ho faly ny fon'Andriamanitra, ho faly ianao. Amen. Ho ren'Andriamanitra ny androany, ny emboka manitra, ny fofona manitra avy amin'ny fanatitrao, ny tenanao izay atolotrao androany, fanahinao izay ho avaozinao anatrehan'Andriamanitra androany, dia ho tonga ho ren'Andriamanitra ny an-danitra androany hoe tia zanako, ho faly aminao fony, ho faly Andriamanitra. Ho tanteraka ilay teny hoe anaka endre ary ampifalio ny foko. Amen. Amen. Aoka ho ren'Andriamanitra ny antsoantsonao androany. Amen. Amen. Christi, foan'Andriamanitra ny andry anao. Tsika olombelona no miovaova, manantona an'Andriamanitra androany. Kristy, asan-drato vavako amin'izao fotoana izao. Andriamanitra iray eo, Andriamanitra tsara indrindra ianao. Eo amin'ny seza fiandriananao ianao amin'izao fotoana izao. Miondrika izahay, miankohaka tanteraka eo anatrehanao. Misandrata amin'ny avo indrindra ianao, anao voninahitra mandrakizay, misaotra anao izay, misaotra Andriamanitra. Fa izahay tokoa no miovaova, fa ianao teo foana, tsy miova ianao fa tia anay foana. Namindra fo foana ianao. Misaotra anao Andriamanitra, lehibe ny fitiavanao, lehibe ny famondraponao. Mifona anay aminao, ny fahadisoana nataonay. Mifona aminao izay ankehitriny. Mamelany tsy famendrianay. Izahay olombelona. Mifona aminao izay androany, amin'ny tsy famendriana rehetra. Voarenay ny teninao dia ampio izahay azo hery anatanterahana ny teninao mba hampifaly ny fonao tokoa izahay. Tononiko amin'ny anaranao Jesosy. Ny voa izay nafafy androany, ny teny izay nafafy androany dia amohany anaty fony tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Mesa mahery any anaty fon'ny olona ianao Andriamanitra. Na dia fovato azy dia hovainao androany. Tsy misy zava-magaga izay tsy hainao Andriamanitra tsara indrindra ianao. Teo foana ianao, misaotra ny famondraponao. Raiso androany ny fanatitra tolotra eo anao. Raiso androany ny fofonanay. Raiso ny fideranay androany. Avaozo ny fanahinay tsirairay avy androany. Niza miankohaka aminao androany. Kasio ny fony androany. Tendreo izy androany. Mefana vaovao izy androany. Avao izy Andriamanitra. Izany ny fototry ny olana ara-panahy eo aminay. Amin'izao 2020 izao. Milanao izay fanahy masina avaoziny ao anatinao. Mefana vaovao izay Andriamanitra. Mba hidomine ny nofonay ny fanahy masinao. Mba tsy handehananay hoe mbola iovaova indray. Fa te hampifaly ny fonao izay anatanteraka ny teny hoe endre ary ampifalio ny foko. Andriamanitra te hampifaly ny fonao izay, te hiova izay, te hoendry izay, te hijoro mba miavaka eo anatrehanao izay, fa tsy hoe hampalahelo ny fonao avokoa ny olombelona. Mba ampio izay mba anisan'ireo izay ankasitrahanao, mba hita fitia eo aminao, mba hijoro amin'ny famarinana hatrany, mba hankatoanao, mba hitona fanahoanao, mba ampiverina ireo lavo ao aminao hatrany izahay. Amen. Izay matsiaro maina androany dia azo hery vaovao aminao amin'ny anaranao Jesosy. Mba hiredareda fitiavana anao izay tsirairay avy mialeto amin'ity fotoana ity.
azo fo noredareda fitiavana anao, iredareda fitiavana anao zay. Sy trano ny areti-pananay Jesosy fanahy masinao ka sy ho fontsirairay avy androany. Mba azoto hieny tenin'Andriamanitra hatrany zay, mba azoto hamaky ny teninao hatrany zay. Ary mba maniry zay azo relation fifandraisana akaiky aminao Andriamanitra ao. Raiso ny fanatry androany, raiso ny fiainanay, raiso ny tenanay ho fanatra vela ho anao. Aoka hifandray aminao akaiky isanandro isanandro zay. Tehirizo aminay zany teninao zany, mba hiasa ao anatinay, mba hampifaly ny fonao zay, andraiza ny fitiavanao zany. Ary hijoro amin'ny farany zay, ankatoanao zay, ny teninao rehetrarehetra. Fanahy masinao midiny, fenoy ny tsirairay avy, fenoy ny tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, tehirizo hatramin'ny farany zay. Misaotra anao Andriamanitra, misaotra fa tsara ianao, misaotra fa tsara ianao, misaotra ny fahatsaranao, fitiavanao, misaotra anao rainao, tianao koa zahay. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Amen. Voninahitra teo an'Andriamanitra rery ihany misaotra an'Andriamanitra tsika tamin'ny teny androany tononony amin'ny anaran'i Jesosy fa niza na eny ty tenin'Andriamanitra androany ty, naiza misy anao, ninona iainanao, naiza fiarahamonina misy anao dia ianao anele mitondra fahazavana, ianao anele miavaka ao anatin'ny maro, mahita fitio anatrehan'Andriamanitra, dia tanteraka ilay tenin'Andriamanitra hoe endre ary ampifalio ny foko. Hiavaka eo anatrehan'Andriamanitra ianao, hiavaka eo amin'izao tontolo izao ianao, amin'ny anaran'i Jesosy misy vehivavy atsangan'Andriamanitra manomboka androany, misy lehilahy atsangan'Andriamanitra manomboka androany hijoro, hitondra fahazavana eo manodidina azy, hitona ny manodidina azy ao ambalan'Andriamanitra. Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiangonana misy anao, Andriamanitra hiasa eo amin'ny ankohonanao, hiasa ianao, ataon'Andriamanitra fitaovana ianao. Endre anaka ary ampifalio ny foko. Ampifaly ny fon'Andriamanitra atao tsika manomboka androany, hiavaka ianao anatrehan'Andriamanitra, ahita fity ianao anatrehan'Andriamanitra. Voninahitra ho anazy rery ihany. Ho ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany hery izany hoe Tompo inty aho. Tompo inty aho, ovay ny foko sy fanahy ka ny fahasoavana. Tompo fantatro fa ny falemezto amiko dia resinony neri ny fitiavana. Voninahitra dia omentsika amin'Andriamanitra rery ihany ho anazany.